98.8. Atolotry ny Viva Radio anao izao. Mody ah! Mody ah! Mody ah! Tantara indroa miaina nosoratan'i Vahatra Nasaina. Ireo hamelona ny tantara. Sinaizy, Faly. Fety Robelina. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa sy Aina Tsaroy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Bac Sarah Noarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Mody ah! Mody ah! Mody ah! Mody ah! Mba ato ary ve izay Radasy sa tsy ato e? Nefa dia ho aiza amin'ity confinement ity koa moa lery e? Ah! Ranary! Mandrosoa lesy e! Hum! Ary raha izany le ty mbola samy voaboaka ihany a! Ka tsy maintsy mivoaka lesy e! Elah aza neveriko fa tsy tato mihitsy ko! Ka mba ho aiza moa lesy Ranary e? Efa hain'lah ihany ny zava-misy eto an-tanànako. Hum! Ka mahazoa toerana lesy aloha. Zao, tokantranona kofbay ity dia zao lesy ny zava-misy e. Misaotra lesy e. Hum. Fa hatrany amiko anie ity dia ohatr'izao fa tsy ny aty amin'lah irery e. Fa salama tsara ve aloha ialahy e? Eny e. Hatreto aloha mbola ça va tsara ka. Dia ahoana ity ny fandehany any aloha Ranary a? Hum. Dia tsisy fandeha mihitsy lesy fa dia izao fotsiny e. Fa ahoana e? Mihiboka araka ny voalazan-dry zalahiko. Misakafo dia matory. Avy matory indray dia misakafo. Combat be ity izy ity e! Ny tahiry kely mba voaangona efa ho lany nefa ity fibohana ity anie ity ny fahitako azy ohatran'ny mbola aritraritra mihitsy e! Fa ahoana lty izany Ranary a? Ka izany ko! Hum, ka zay moa lesy tsy mahara-baovao mihitsy ko! Sady tsisy télé no tsisy radio fa dia ny vavan'olona ety an-tanàna zao no arahana. Hono lty Ranary a! Ahoana tokoa aloha lty ny fandehan'ity coronavirus ity a? Mety alady ho resintsika ihany sa ahoana ny fijerin'i Laza e? Eh, elah marina lesy ry Radasy a! Ny olona voa anie nely ty ka mitombo isan'andro isan'andro e! Mino 100% mihitsy aho lesy fa mbola hampitomboina 15 andro indray io raha izao no mitohy a! Hum! Kôzy ve lty izany e? Tena kôzy izany e! Zany ve lesy tsy ho faty amin'izany tsika e? Ato amiko ange lty izao na ny vola kely voahaniko hatramin'izay aza efa ho lany e! Zany a! Eny, tena marina lty raha tsy hoe roa alina sisa zao ny farany misy ato raha misy. Elah zatra tsy manao n'inona fa de mikaly de matory araka ny voalazan'lah teo koa. De zay foana isan'andro isan'andro. Nefa jeren'lah a! Ny hofan-tranon'olona tsy maintsy efaina. Tena marina lesy zany ko. Soa ihany aza aloha fa mba tsy misy jiro lesy ny ahy. Humm, henjana be lesy ity a! Tena ilana fiheverana mihitsy lesy ity Radasy a! Ka inona ary hozy izy elah no azon'lah atao eo ka a? Ka momba an'izay indrindra anie ny hatongavako aty amin'lah e! Andao ity tsika hitsoaka hody any an-tanàna. Fa inona koa izao mampiomehy an'lah amin'izany e? Olo ty Ranary a! Amin'ny fomba ahoana lty no atafavoahan'lah eto amin'izao a? Zao lesy e! Ein, ahoana ozy izy elah? Naheno vaovao aho alina fa hisy fiara mpitatitr'olona hono hisokatra rahampitso sabotsy. Dia androany zoma koa. Andao lesy hararaotina amin'izay dia mody tsika. Sa ahoana hoy ialahy ka? Ho fatin'ny hanoanana eto anie lty e! Efa tsy mahazo mivarotra ihany tsinona ko. Mpivarotra sakafo sy ny entana ilan'olona andavanandro ao mantsy no mahazo misakafo sy mivarotra. Ary ny tapany maraina koa fa tsy tonga hatramin'ny hariva. Izay anie no ilaiko. Ahoana aloha ny hevitr'ialahy amin'izay e? Raha ny hevitra aloha no anontanian'lah dia tena vonona lesy e! Hody a! Zara aza ange lesy misy an'izany vaovao tsara lazain'lah zany ry Nary e! Ka zay indrindra mantsy hoa! Dia ny mbola tsy tapitra aloha ny tahiry kely dia aleo lty manavotra aina bainina e! Tsy ny aretina ange lty no hahafaty an'lah eto fa dia ny hanoanana raha mitohy izao e! Kozy e! Ka zay mantsy hoa! Dia ahoana aloha e? Ahoana ahoana zany Ranera a? Ka tsy maintsy kôzintsika lesy izy e! Tsika lesy tsy mifanary zany fa samy bandy avy any Londres daholo zao ihany ve lesy de Hitako. Sady ny ange lesy ry za le tsy afeniko an'lah hoa fa maizina roa sisa ny volako aty raha faran'izay misy e! Traitra. Raha ohatra aloha tsy niova ny frais dia mahatonga an'lah any an-tanàna ihany zay e! Zay lesy fa aleo aloha za handeha. Antsoiko zany Ranera a! Eny lesy e! Antsoy lery de kôzikôzio amin'ny fandehan-javatra e! Miandry an'i lisany ato aho maraina zany e! Ok lesy Radasy Ok bainina, eny ary. Tonga sahady ry ty elah! Fa vao amin'ny firy lesy zao andro io dia efa tonga sahady le ty? Za zao vao taitra mihitsy ka. Vela ty ve tsy maika hody e hein? Inona moa le vazo misy an'le hody hody iny amizay a hein? Hay ve, anona lesy iny le hoe hody aho, hody aho, hody aho zay. Elah ty lesy. Mandrosoa lesy e. Mipetrapetraha lesy eny e. Sady miomana kely vetivety aho dia sady miresaka ihany tsika sy ialahy e. Tsy mahavidy kaly maraina intsony aho fa dia tonga dia any an-dalana any tsika mijery zavatra vita dia tonga dia iny no hanina sa? Ary aiza aloha Radasy e? Any aminy any iziko. Efa mifanaraka ange izay mitsam omaly fa alaina any lery e! Humm! Ie. Dia ahoana ry ty izany? Zao hitan'i lahy zao lesy e! Mahay velona mihitsy lesy tratran'ity confinement ity. Aiza! Sady lasa ranga sofina be. Nareo azy ity nahazo aina be ko. Aza miteniteny foana eo lesy fa tsy. Fa ahoana marina ho'a lty no tena fandehan'le coronavirus ity e? Hein? Ssss! Toa tsy hita intsony lesy izy ity ry bainina. Fa ahoana? Aleo miala dieny mbola tsy tara e! Ny kaly rahateo koa moa efa tsy misy intsony. Ny ahy nge tsoriko amin'lah ry bainina fa tena gala dimy sy maizina ray sisa zao no ato am-paosiko e! Asa raha mba tena tonga any an-tanàna izany na tsia. Hum, tsy taitra ialahy fa tsy maintsy tonga any an-tanàna tsika androany. Na andehanantsika tongotra aza tsy maintsy mody tsika. Marina lesy izany e! Hum, fa miresaka an'izay dian-tongotra izay ihany lah aloha e! Hum. Ny olona teo akaikikaikina teo lesy niala vao masilina be fa hoe handeha tongotra ho any Antsirabe hony. Nefa miaraka amin'ny zaza amam-behivavy. Tsy manam-bola atao frais ange hono ny blem-ndry zareo e. Hum, tany lahy amin'izany aza ko. Andao lesy hiala amin'izay an. Hilaza amin'ny tompon-trano aho dia lasa tsika. Efa miha atoandro ihany koa ny andro. Hody aho, hody aho, hody aho. Andao lesy hiala. Ndao re. Dia aiza ny fika ry zalahy a? Andeha hiasa hijanona hozy izy Elisa? Ah, ny hoe hijanona aloha dia efa tsy raikitra. Tsy maintsy mody tsika. Ka hitan'lah amin'izao kely ity ny aty e! Dimy alina hono ny frais. Tena mba marina resy raha ny atsasak'izany aza ananako e! Elisa aloha no tsy haiko e! An? Tena. Nenilaza lesy manana atsasany ko! Ny ahy na dia ny ampahefany aza tsy misy. Aa ela be zany fa zao lesy ny atao e! Atoandro ihany koa ty ny andro fa samy tsy manana frais tsika telo mitsam ka ahoana no atao? Ahoana ny hevitra ilaisany? Zao rangah no atao. Ahoana lty? Ndao andeha hi-battre. Andeha tongotra? An! Atao régime any an-dalana lesy ry bainina ny vola an! Ahoana? Ça va? Raikitra? Tongotra Antananarivo Analalomby ve lty e? Aa oka kosa lesy bainina, tena kozy e! Hay mbola tsy kobon'ny lety ilay afera Ranary e! Mbola tsy kobony. Mbola ity ry Dasy e! Ahoana lesy e? An? Ny olona teo akaikinay aza ange lty kôziko aminà Radaso a! Lasa nandeha tongotra Antananarivo Antsirabe e! Tamin'ny maraina teo. Kôzy? Izany ary ange ry Bainina miaraka amin'ny entana sy ny zaza e! Dia ho ambakan'izany ve lesy tsika telo mitsamy? Sa ahoana Ranary? Hita hoa. Marina mihitsy lesy izany e! Ndao rangaha andeha tongotra fa inona ary ity e? Eh, ka ndao ary e! Lisany aza tsy matahotra ko! Vitan'i lisany ve tsy mba ho vitako lesy e! Ndao ary e! Fa aiza lty izany lalana alehan'i Lazandry nera a? Humm, tsy taitra ialahy rehefa mpandeha amin'ity nge ny bandy e. Hay! Miditra amin'ilay atao hoe alakamisy tsika izao. Aa. Fa mila manezakezaka fa mbola ho lavidavitra ihany ny lalana. Humm, isika koa nge lesy ry zalahy niandry atoandro be vao niala tao Anosizato e. Raha nampoiziko handeha tongotra isika tena vao naneno koa dia efa aleoko tonga dia niala. Ka iza moa lesy no nahalala hoe ampiakarin-dralahy dimy alina ariary ny frais a? Zay koa aloha e! Aiza lesy ko! Tsy mba misy fifampitsinjovana mihitsy lesy fa dia faly amin'ny fanararaotra amin'ny ratsy fotsiny. Manam-bola ve lesy ny olona de hody fa tsy de hoe aleony mihoboka any an-trano ihany e? Ny fahatahorana ny hanoanana hiseho no andehanan'ny olona mody nefa ireny no ataon-dry zalako. De izay tsy manan-karena amin'ireny kosa aloha angamba de efa voaozona hantra mandrakizay ko. Hum. Aza manao an'izany lesy ialahy ry Dasy a! Marina lesy izany a! Mety noho ny famerana ny isan'ny olona azo entina anie no mahatonga ny rahalahy mpiakatra azy ohatran'izany e! Izay mandeha no miantoka ny vidin'ny toerana tsy misy olona. Elah koa zany tena tsy azoko mihitsy Ranarika. Ka zany ko. Fa angaha lesy sitrapon'ny vahoaka no nahabangana ny toerany amin'ny fiarany a? Tokony any amin'ny fanjakana ange izy mitaky an'izany satria ny fanjakana no nanome an'ireo fepetra ireo fa tsy ny vahoaka no atao nisy solovaika any an-kalana ohatr'izao e! Ah amin'izay ve letsy tsy misy hoe olon-kafa ange fa dia samy avy any Londres izao daholo ihany e! Nefa dia mifanao an'izany, tsy azoko mihitsy lesy le olona. Marina ihany aloha ny an'lah ry Dasy e. Ka zay nge lesy hoa e. Tsy misy fampitsonjovana mihitsy fa dia mifamela toerana fotsiny. Tonga amin'ilay voalazan-dry zalahy hoe natambatry ny Barea tsika Malagasy fa sarahan'ny Corona. Ka tena marina lesy zany e. Ny fitiavan-tena no betsaka ry zandry e. Tena zay mihitsy ny eto amin'ny tanàna e. Hihi, aleo lesy zany ho any e. Ny lalana zorony, izay hahatongavana any an-tanàna zao no tokony heverina. Alefaso lesy le vazo fa tsy. Ry bainina! Ody a! Ody a! Ody amin'izay! Ody a! Ody a! Ody amin'izay! Ok, ndraso aloha, ndraso aloha. Mba mangina aloha lesy elisany e. Raha misy maheno eo nge lisany ka ho loza lty e, a! Iza lty no aheno an'lah eo an? Sa mpamosavy? Raha zao tokoa moa ry zalahy zany no misy mpamosavy dia ahoana? Mba mangina lesy fa aza miteniteny foana eo e! Aza misy anie izany ry Andriamanitra! Za toa matahotra! Hay ve lahy ty raha hitetaka be ohatr'izao ry ty Ranary e! Bandy efa telo mitsamina be izao ve lesy dia mbola tahotra ihany lahy? Ah! Humm, ny an'lah kosa anie ady amin'ny hery tsy mitovy e! Aleo lavitra aza mifanena amin'ny jiolahy toy izay anie ity mifanena amin'ny mpamosavy e! Humm, dia efa miomàna ialahy izany ko! Fa hiditra an'Ampahimanga tsy ho ela tsika izao a! Misy faritra be fasana izay eo atao hoe Ampasanimaro. Malaza amin'ny mpamosavy io toerana io raha ny resaky ny olona aloha. Kozy ve? Ahitana izany zany tsika telo mitsam anio satria tsy maintsy handalo ao ko. Olty e! Inona e? Sao dia tokony hanantona tanàna aloha tsika e? Dia mamonjy tanàna zany matory e! Ohatran'ny reraka be sady ohatran'ny te hatory be aza zany e! Maninona ry ty raha tsorina fotsiny hoe matahotra aho dia vita. Elah lesy Ranary aza manao izay mahalatsaka anay kosa e! Ô zalahy! Inona e? Sao dia mba tokony hanantona tanàna hoa tsika fa ohatran'ny te hatory be anie za e! Sa sa ahoana hoy lesy ka? Iza lesy no hamoha an'lah amin'izao ora izao a? Efa amin'ny folo ora alina ange lty izao e! Aa! Izany azako. Andao lesy andeha fa zara aza mba devoly anao ohatr'izao ny alina, marina e! Hita hoa lesy. Andao lesy andeha e! Elah ve tsy mahalala hoe mamy mody e? Any an-tanàna lty vao mijanona Ranary a! Mody a! Mody a! Lesy ry Mody zalahy. a! Ohatran'ny matahotra aho lesy ry zalahy. Tena marina e! Sady tsy efa akaiky kely ve izay ilay ampasan'ny maro nolazain'i Raniry e? Ilay hoe be fasana be ka! Ehe, efa akaiky tokoa aloha an! Ka jereo izany izy ko! Afaka amin'ity tranom-bary ity tsika dia mandalo ao amin'ny ry Alakininina aloha ry dia. Alakininina iza izany ka? Ia, ary afaka amin'io dia miditra ny tanin'Ampahimanga. Tanànan'Ampahimanga? Izay e! Saingy tsy afaka mandalo tanàna tsika fa efa alina loatra ange izao e! Kozy ve ity? Matin'ny olona any tsika fa hum! Tsy maintsy aty atsinanana ny lalantsika. Marina ihany aloha ny nilaza andry nera. Toa ohatr'izay koa nge ny eny Amboanana e! Tsy mahazo mandalo tanàna fa any atsinanana koa ny lalana. Ô ry zalahy a! Inona lesy a? Ohatran'ny misy olona nge io alohantsika io e! Jereo laisany io! Le ty koa lesy sary tahotra tsy. Aiza akory izay olona io? Andraso aloha, andraso aloha Ranera a! Tena misy olona tokoa ry ko a! Eny hoa! Tena marina ny kaozin'i Riri. Euh, dia ahoana lesy no atao a? Chut! Miroso foana fa aza maty ohatr'izany hoa! Samy mpandihy alina ihany tsika ange izao e! Ô ry zalahy a! Za anie ry ty tena miorina be mihitsy ny hodi-dohako e! Matahotra ry zalahy. Sady ohatran'ny hoe miandry antsika zany ange ny tena izy. Andao foana lesy ry Nary fa inona ary ty a? Ndao lesy a! Aleo tarihako ny lalana rehefa matahotra lisany. Zao angamba lesy ny atao a. Aleo zahay eo ampovoan'ny laisany. Eo ampovoan'ny laisany mitsam dia lasa aleo aloha dia za ato aorianan'ny lako. Zao dia eto ampovoany aho. Zao. Le tiako le sary tahotra tsy ohatry ny vehivavy fa tsy mba cowboy. Ao e, ao midira aloha afovoany eo ary. Ndao zavatra mamy Dia zao a. ny ainy. Tsy miteny lisany fa aleo iresahako azy. Ok bainina. Tena olona tokoa mantsy ty. Ary vehivavy ange izy izany fa tsy lehilahy e. Eh! Iza ianao io? Manahoana ireo telolahy? Manahoana? Iza hoa ianao dia inona no ataonao aty amin'izao ora izao hein? Hay ve, olona tara hariva toa anareo koa aho dia mba te hiara-dalana aminareo. Matahotra aho e! Efa hiditra atsy am-pasan'ny maro mantsy isika izao. Izay ary ny an'lisany, am-pasan'ny maro hono. Fa ho aiza aloha ianao io e, hein? Andeha hody eny Amboanana io. Ay! Tsara vintana kosa ndry zany ka. Lalana kely mitsamy aminy mantsy iny ka andao ary e. Sady rehefa miaraka aminay tsy misy atahorana izany e. Mpamosavy ve? Ssy! Kilalao anay mitsamy ireto izany fa le iraika lahy ity no ohatran'ny somary kanosanosa izay. Aza manala baraka eo lesy ialahy fa tsy. Ah, tena marina mihitsy izany akia. Fa mba sahy koa aloha ndry mandeha alina irery amin'izao lalana izao e. Nefa dia sipa kely manja kely eo mihitsiny. Zay ialahy zay Radasy e. Za zay mihitsy lesy Ranera. Tsy vao eo lahy no niteny hoe jereo ny haratsin'ity sipa ity ry zalahy. Zao indray lahy miteny hoe manja manja. Laingany eo akia izany e. Zany? Za ihany no mahita hoe manja ndry fa izy amin'ny samy ireo nge tsy milay e. Fa iza aloha ny anaran-dry e? Sisy no anarako e. Ary ianao aty tsy miteny mihitsy e? Tsy hoe tsy miteny aho ka. Matahotra angaha ianao? Ie, tena tsy afeniko aminao aloha fa matahotra aho e. Na ny fahitako anao tampoka teo aza anie ohatran'ny saika nampiala ny aiko mihitsy tena marina. Zany? Ie. Zao no ataoko an-dry Sisy a. Reny le lehilahy tsy azo eterana ireny. Ary aza mba maka vady an'ireny fa very amin'ireny ry raha sendra tratra alina ohatr'izao. Tena marina e. Zany an. Inona izany ry zalahy? Inona ity izany e? Eny laisany ve izany e? Zay le ty. Ary nankaiza tampoka teo le sipa teo, an? Oa, olona ity e. Zay ary hoa le an'laisany. Ho faty antsika androany. Inona ary ity Ranary a? Maty antsika. Atanjao ny saina bainina fa n'iza n'iza tsy matahotra an'iny izany tsika. Tohizo foana ny lalana Ranera fa hampitady aty tsika raha izay no ilaina. Sûr mihitsy lesy ry Dasy a. Andao bainina. Efa retsy akaiky retsy le ty le fasana nolazain'ilay sipa teo Radasy fa samia mivonona. Ataovy afovoany foana aloha Ranary fa ho sao ho teraka hatramin'izay tsy ho teraka eo raha ialany lalavitra eo le ty. Marina mihitsy zany. Fa nareo mitsam na izany na izany tsy matahotra mihitsy zany nareo. Inona lesy no atahorana eo bainina? Misy inona zao sa misy inona ka an? Misy inona zao izy ialahy an? Ay, io ary ny anay zany. Iza indray zao io mandeha eo aloha io? Tsy ny tsara tarehy teo io a! Oay lety e! Tena mpamosavy ity Radasy e! Tsy taitra Elisa ny fahataontsika amin'ny fanaovana azy io e! Ndraso antsoina mihitsy. E! E! Ianao io aloha io e! Iza ianao raha tsy te ho faty? An? Za, za koa tsy misy anankiray ry zalahy. Misy anankiray koa zany. Tena le sipa ty ity zany Radasy a! Ery aorianantsika ery indray nge le izy e! Dia ahoana lesy no atao an? Inona moa lesy zany fa samy maka ray avy tsika amin'izany dia samy mifampitady eo ka. Rahalahy rehefa tsy antenaina intsony ka. Ok ary bainina. Tonga de vonjeo ny an'lah iny aloha iny fa za hiverina hanenjika an'ity aoriana ity. Ok! De ahoana ty zany ny ataoko ry zalahy? Miandry eo elah, miandry eo elah fa tsisy haninona an'lah zany eo e! Aleo zay mitsam no miandry. Ela be fa ndao amizay e! Maika hody, andao re! Bonne chance lesy Ranera! Ohatray! Ary nankaiza teo indray ity alabams ity? Eh! Aiza teny isany teo e? Hein? Mivoaha raha hifanarana amiko. Oay! Ry fa iry indray. Raso rangahy tonga dia enjehina. Raso. Iny fa mivily niatsinanana ao. Aleo arahana ihany. Vitaiko tena ara-tratrako io. Tsy mampamosavy an'Ampasan'ny maro tena aho e. Fa inona ary ny ataoko eto e? Marina raha tsy tena ohatran'ny Ah, tena ohatran'ny miverina indray ny tahotro. Tena matahotra zany e. Njay ary neny lalana. Androany ialahy vao ho faty eto. Aza matahotra ry Siva tsy hanao ninininona teny zay a! Fantatray tena fa matahotra anay. Inona izany? Reny nama tena miseho amin'ilay reny no faizinay kely. Andriamanitra. Tsy ho vonoinay koa izy fa aza manahy tena e! Andriamanitra ô! Vonjeo e! Dry, tena toran'ny tahotra sahady! Ary nankaiza ikalahy teo toa tsy hita intsony. Tia ry tia! Ireny. Andraso ao Ramaza miteny e! Hein? Nahoana manao tari-dositra? Asa aloha any tsika milalao fa ainga miteny e! Any aho miandry an-tena! Tsy misy manaiky ho vonoin'ity vorona izany eto e! Tongavako any iny. Ahità tenany io. Tsy misy mihemotra izany eto fa tsy maintsy arahako rangahy iny e. Mitsapa ahy mantsy ka. Olon-kafa no azo tena sangiana fa tsy za e. Eto amin'izay ny tenako nanaovana fitia. Eto an-tokotany be ny tompoko vavy Ramanga esy renibe na etsika na hilalao. Efa tonga eo koa ny andranera fa nankaiza lery e? Nera! Olo-ty Ranera! Ato ambadika elah ato lesy e! Hay ve lahy tao ihany e? Noheveriko f'efa matin'ireo tany aza elako. Kozy e! Tch! Ka raha tsy mitapy alesiko. Ndao rangahy vitaina haingana fa miandry antsika fotsiny eo Ranary e! Matin'ny tahotra ao izy. Ok ary e! Aiza tenisany teo e! Misehoa amin'izay! Aiza hoa tenisany e! Io fa tonga dia vonjeo ry Allah fa hamonjy ny akosa e! Matiko tena androany izy. Fa nankaiza teo indray? Aiza tena e! Aza mifanadala a! Ay! Ay! Maty alesy a! Zany mpiara-tatazo ny dakany eto ne! Oh, hay le ty e! Tena tsy voa fa nandrivotra fotsiny. Ay! Ay! Maty aho valahako. Kay, ay, tena, tena lavo ah. Ho azy eo tena ny tsy ho lavo e! Ao, sao valena amin'izay ry ty a! Eny izany! Maty aho e! Maty ary ty marary ange zany e. Ah, Tsy aleo ve mifanamboatra sy mifandamina e? Ndry nge mba tsara kely ihany sady manja kely e! Aiza le vava be teo? Te halala an'izany aho fa vavaliko ty anio! Ela koa rangahy no nandeferako ah! Rehefa mba tsy mamely aho dia mihoatry midingin-drambo re tena an! Alefa dia alefa tena e! Miandry ah! Mitady izany tena! Zany ary mijinja vary tatazo e! Zany! Fa mankaiza? Jinja rivotra ny azo tena tao. Tena tsy mety vola ity e! Dry, ary nankaiza tampoka teo? Aiza izy teo e? Ty aoriana teny ty aho e! Iny amin'izay ry Befalana fa maika soavaly e! Ay, ny valahako! Kay, tena tsy mahazaka intsony ny tenako. Ay, kay. Ay! Maty aho. Tetika tsy ho lavo mihitsy mantsy tena. Masaky tena anio mandramaraina. Fa mbola anao inona tsika mandramaraina e? Zary zany efa tena malemy ko. Ay, marary zany e. Oka re. Marary ny lohaliko e. Ay. Maty aho. Ahoana ry ty metenao mikala tsisy ina? Kely ianao fa tsy hamelako firy lesy a. Ay mihitsy. Aza avela ry ty fa tsy bevava. Aika maty a. Alefa faingana e. Alefa fa mbola rahoviana ny andro vao haraina e. Oka re. Tena, tena marary ny lohaliko. Kay. Tsy mety an'izany. Alefa! Ay mama. Maty aho letsy ry Nera, maty aho. Maty aho letsy. Aty lesy io Radasy a. Maty isika, maty isika. Miara-maty izany ve tsika? Zany ny aina ry teka te hanao aminy ao. Ay, marary lesy. Ay, be soratako ohatran'izay ihany teny. Oh, kare, tena mifona e, mifona e, mifona e. Tsy misy an'izany. Hoy teny lesy a. Ahoana ry ty a? Ndao hifanakalo soavaly tsika tsy tena fa ny ahy efa tsy Ah, ok zao ka. Oh, kare. Lava mahimevamevana dia sakafo ty. Tena ry ty. Andao e. Ndray miodina ity trano bebeka ity sisa ity dia vita. Tsy tiako ny teo a. Mama, mama, reraka ahy. Tena potika tsisy intsony lohaliko. Maty aho. Farany ho azy sisy alefa. Maty ahy. Maty aho dada. Maty ahy. Be koretana be ty ry kala sisi a. Maty aho e. Maty. Mifona e. Za tsy mety mandeha intsony. Kay, kay. Andao ty hody amin'izay fa sady andro maraina eto a. Andao ary e. Sady efa fay tsara reto zay. Aza miseho tsy matahotra anay ihany ry ty a. Zara tennis ianao raha mba tsy nitsoahana teto ny lela tennis. Ah, ok. Mifona, mifona e. Andao hiala amin'izay ry kala lesy a. Maty aho lesy Ranera. Resy aho, resy aho. Dasy aho. Simba lesy ny bogosy tiako a. Maty aho, maty aho Radasy. Oh, oh, le tia. Oay! Tena mangatsiaka be za zany. Ohatra, fa toa ato anatina ala kininina be. Andriamanitro ô! Loza! Izay vao tsaroako. Ny sakana mpamosavy izay telo mitsam. Oh! Dia nankaiza izany izy izy mirahalahy? Toa tsy niara-natory tamiko teto. Andraso eo jereko ny manodidina any aloha. Efa maraina be tokoa anie izany andro izany e. Tena mangatsiaka izany. Tena teto aho izany narain'andro. Henjana indray izany a. Aleo rangahy za hiala eto dia hijery an-dry zalahy a. Soa ihany fa najanon'ilay mpamosavy tsy vanona ireny teto ilay sakaosy. Aleoko tonga dia hoentiko manaraka ahy ity sakaosy ity dia lasa e. Maka aty atsimo foana aloha dia avy eo miatsinanana indray rehefa avy eo e. Aza hita ka maty mpamosavy ihany izy mitsam. Dia aza hita koa ka lasa nody fa tsy nitady ahy akory. Aleo rangahy antsoina. Nera! Dasy a! Nero a! Dasy a! Voltiry Dasy sy Nera! Dasy sy Nero! Aiza lisany e! Tena tsy misy mamaly mihitsy. Dasy sy Nera! Humm. Ohatra e! Ary kay fasana fotsiny ato atsimo ato? Soa ihany aho fa tsy taty fa tafatory tary raha izany. Saika loza no nitranga. Ohatra e! Oay! Tena Ranery mivalapatra be eo an-tokotanim-pasana io. Ranera mihitsy ity. Aleo rangahy tonga dia vonjena haingana. Ranera! Ranera! Olo ty Ranera! Ranera! Ohatra, tena nisavoritaham-pamosavy teto ilay ity raha izao paoziny izao. Ranera! Tena mihosona tany menamena be ny tena manontolo. Ny lohaliny koa mandeha rà be. Ohatra. Ranera! Mifohaza lesy e! Ay! Mifohaza hoa! Ranary! Mifohaza ialahy e! Fa ahoana ry ty a? An? Fa ahoana e? Aa! Tsy zara ve zao no tokony hanontany an'lah hoe inona no ataon'lah eto amin'ity toerana ity e? Nisy inona nitranga tamin'lah? Dia aiza Radasy? Ay! Zay lesy vao tsaroako a! Inona no tsaroan'lah e? Ny soavalin'ny mpamosavy zay lesy a! Zany ve ity? Atsangano aho aloha e! Ao ary fa atsangako ialahy e! Ay! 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 Tena marary izany valahako izany. Ny lohaliko kosa toa tena mandeha rà be mihitsy ange izy izany e. Henjana ary ity izay nahazo anay mitsamy alina izay ka. Tena henjana Ranary a. Ah, zao lesy e. Andao aloha lesy jereo ny Radasy e. Avy eo tsika sy ialahy miresaka e. Ka andao ary. Afaka mamindra ve ialahy? Andao fa mety tsy dia lavitra eto iny ka. Atsy ambadiky ny fasana atsy iny mety ho tavela. Oay, io tokoa ity lery e! Avia raha, andao haingaka haingana. Radasy a! Radasy! Olo ity Radasy a, mifohaza lesy e! Aza hitako lesy Ranarika, vizana io. Hum, aza miteniteny foana ohatran'izany lesy elah. Dasy a! Dasy! Mitady hatsaro teny lery. Olo ty e! Mifohaza ho ahy ialahy Radasy e! Ah, ah, ah! Ay! Fa ahoana e? Fa naninona lty a? Dia inona no ataoko eto letsy a? Nataon'ny mpamosavy nahita faisana lesy tsika mitsamy alina. Jereo ny lahy fa za koa nge voa e! Tadidin'ny lahy ve iny alina iny? Aoka lesy fa tsaroako a! Le sipa nahafatifaty an'lah iny ndray letsy a! Ah! Ao, ao aloha e! Atsangano eto lesy ka! Andao hiala eto fa raha misy mahatratra eto ialahy dia ho loza kely ity fa ho lazain'ny olona mpamaky fasana tsika e! Ao letsy a! Marina mihitsy izany. Atsangano lesy le rirana ary e! Nareo nge zao mbola en forme tsara e! Ao letsy e! Tsy maninona e! Ao an-tsangako lahy. Ay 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 kay. Mbola sy efa moramora izany fa le ty koa be taraina Ka be tena a. vizaka total lah lesy ry zalahy. Oay le ty e. Ah? Fa n'iza io rojo latsaka tany amin'ny lahy io? Oay, eny tokoa, aiza le ty ty? An'le mpamosavy ty oa. Tena nivaha tamin'izy le nisoavaly ahy dia voatazoko izany. Andraso aloha ity jerena. Jereo e! Inona letsy ny soratra ao a? Lesbienne. Soratra anatina sary fo. Jereny lesy anie fa anarany angamba ity a. Izany hoe lesbienne izany manko no voasoratra ato. Tena sûr aloha e! Tena an'le ramamany izany fa tsy an'le sipakely bainina. Aa! Aleo tehiriziko aty e! Andao amin'izay hiala tsika e! Tsy aleon'i lisany ve aloha misolo akanjo kely na ny pataloha fotsiny aza no soloiny e! Tsy ireny iny pataloha an'aisany fa rovitrovitrovitra be daholo e! Tena marina anie izany e! Marina lesy izany e! Aa fa tsy eto an-tokotanim-pasana kosa aloha e! Aleo miala lavidavitra kely. Marina aloha izany e! Jereo ao anatin'ny sakaosin'i laisany ao fa ao ny akanjon'i laisany e! Soa ihany ary ity fa nohitsiko. Tena efa amin'ny 9 maraina izao, nefa mbola tsy lasa lavitra ihany ny dian-tongotra telo mitsam. Jereo ry zalahy roalahy raha tsy efa mifampitaritarika fotsiny no mandeha fa tsy afaka mamindra firy. Ranary a! Mba andraso lesy fa tsy afaka izay e! Andraso lesy a! Tsy fidiny iray ange izao e! Hay ery amin'ry tanàna ry miandry an'i lesa mitsam e! Sady tena mangetaheta be koa ity a! Sur ry lesy bainina! Sady mba haka aina kely koa tsika rehefa iny e! Marina ry zalahy reo raha mba ho tonga ery amin'ry tanàna ry raha zao paoziny zao a! Nefa mbola aiza ity lohasaha sy havoana ho tetezina? Aleo rangaha somary handeha mafimafy ihany aloha. Miditra amin'ny folo angamba ny tompo vavako itony matoa izao vao mandeha ko. Andraso rangahy somary anontaniana kely e. E! Azafady ange e! E! Azafady e! Ahoana izay azafady? Ah! Ah! Andriamanitra o! Sa ve feo an'olona mitovy? Toa taitra sy variana be ianao mandinika ahy e! Fa misy inona? Ah! Anka! Tsy misy n'inon'inona fa hono hoa e! Miditra amin'ny firy kay nareo azafady? Amin'ny folo ora fa ahoana e? Hiaraka amiko handeha hivavaka any angaha ianao? Fa ahoana ary izao e? Raha aty ilay mpamosavy alina dia nahoana no tsotra sy mpivavaka be sy tsara tarehy be ohatran'izao? E! Fa marary angaha hoa ianao io e? Hum ka! Salama tsara. Hono hoa, raha tsy mahadiso ahy, iza ny anaranao? Rovatiana Sissi no anarako fa azonao antsoina fotsiny hoe Sissi. An? Sissi hoe? Odry, fa atao taitra be ianao e! Fa misy inona e? Tsy azoko mihitsy. Misy zavatra tsy mazava amiko mihitsiny ka. Hono hoa, mialohan'ny tsy hanalako baraka anao ao am-piangonanareo ao an, dia valio moramora ny fanontaniako. Hono hoa e, fantatrao ve izany atao hoe ralisy, izany hoe ralisy e? Ah, ah, fa ahoana no nanalanao an'izany? Fantatro tsara ka, mpiara-mivavaka amiko izy. Ah, mpiara-mivavaka? Hay ny aty aminareo mpivavaka indray no lasa mpamosavy fa tsy mpilalao ody ratsy? Ah! Izany e! Andriamanitra ô! Tena fantatro ity olona ity ny asa ratsin'i Madame Lisy. Loza! Taitra tsy mahateny ianao satria marina ny voalazako. Mila miaraka aminao aho zao dieny izao. Azonao izany? Mankany am-piangonanareo tsika. Ho lazaiko amin'ny pastora sy ny mpino rehetra ao aminareo fa enao sy io Ralisy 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 Bonne io dia mpamosavy mpitety fasana. Jerenao ange ny nanaovanareo an'ireo namako rehefa avy eo e! Ho hitanareo tsara izy. Mifampitaritarika any mantsy zareo fa tsy afaka mandeha intsony ny nanaovanareo azy. Hum! Izany ny vokatry ny asa ratsinareo. Ny soavalinareo izy mirahalahy. Nataonareo ohatrin'ireny mitaingina soavaly azo ireny. Anananay porofo anie izany ry kalakely ity. Indray! Fona re ramose a! Mifona, mifona tsy. Aza atao an'izany re ahy e! Tsy fidiny hohanina hanao an'izany fa na za koa aza tsy tompon'ny tenako e! Aza mody adala eo ry Sissi a! Fona re ramose a! Fona e! Afaka mihaino vetivety ve ianao? Azao ary e! Avelako manazava ianao a! Mihaino tsara aho, alefaso ny fanazavanao. Aleo isika hipetraka etsy aloha fa tsy tiako loatra eto e! Sady miandry an'izy mirahalahy koa manko, eto mora hitan'izy mirahalahy. Hitanao, ny tena marina dia ny fitahan'io Madame Lisy io aho. Nanana olana ara-pitiavana izay aho mantsy taloha. Notantaraiko taminy izany satria izahay moa mpiaraka matetika na any am-piangonana na eny an-tsena satria samy mpivarotra. Dia notantaraiko taminy ny olako ary izy nilaza fa mahita vahaolana homeny ahy. Indray andro izay an. Nentiny tany amin'ny rangahy be mpitaiza olona izay aho. Izany hoe mpimasy? Hum. Dia nomen'io rangahy be io fanafody maromaro aho izay nolazainy fa mahavaha ny olako. Izany an! Hum, nataoko araka izay nolazainy avy ny fampiasana ireo fanafody saingy indrisy fa tsy nampiova n'inon'inona akory e! Loza indray aza no naterak'ilay fanafody satria nanomboka tamin'izay aho no tsapako lasa nivoaka alina. Izany hoe mandeha mamosavy e? Hum. Vao mipaika ny amin'ny folo ora alina an! Dia ohatran'ny te hivoaka any ivelany izany foana aho. Moa any ivelany koa reko misy miantso ahy. Tena sitrapoko izany fa za aza mba voafitaka. Ohatra. Fa hono ahy e? Inona ilay olanao tamin'izany raha tsy mahadiso? Nampirafy ahy ny olon-tiako e! Ary niafara tamin'ny fisarahanay mihitsy aza. Ndry, na izany aza diso foana ianao e! Mba mpivavaka ohatran'izao ihany ve ianao dia tsy manam-pinoana fa dia lasa mivily amin'ny lalana ohatran'izany? Jerena anie ny hatsaran-tarehinao e! Efa tsapako izany ramose a! Diso aho. Iza moa ny anaranao raha tsy mba diso? Ohatra e! Efa fantatrao ka! Ianao aza niresaka tamiko alina ko. An! Andriamanitra! Zaniko! Afa-baraka marina mafy. Tena tsisy tadidiko izany ramose a! Tsy tadidinao? Tena tsy mandainga aminao aho. Mba ampio aho afaka amin'izao ramose a! Very aho! Very raha fantatry ny olona izao. Mampalahelo ahy ihany ianao amin'ny lafiny iray nefa soa ihany aloha fa izay vahiny no nahalala an'izao fa raha olon-kafa angamba no nahalala an'izao na ny manodidina anao an! Asa fotsiny izay niseho. Sissi a! Eo fa hanampy anao aho. Naro re ny anarako raha ohatra ka tsy tadidinao an! Misaotra ry Nary a! Dia faly mahafantatra anao. Torak'izany. Efa akaiky ry zalahy namako ireto fa izao no dia atao e! Rovatiana ny anaranao manomboka izao fa tsy izany sissi sissi izany intsony. Azonao? Efa fantatry ry zalahy mantsy izany ka sao dia hampiakatra ny hatezeran-dry leirony eo indray. Izany e? Eny re e! Tsy maninona e! Oa dray le ty Radasy e! Ahoana le ty? Toa nahapoinsa sipa tampoka teo nge lery izany e! Tena sady anjely andeha hamonjy leglizy mihitsy nge lty izany e! Mangina lesy lesy fa mahamenatr'olona. Izy no midasy an, de izy no nera ry Rovatiana. De izy kosa lesy ry zalahy no Rovatiana. Ay! An! Faly mahafantatra an-dry zay ry sipa e! Torak'izany koa ary Anjely a! Nareo roa lahy koa be vazivazy e! Za koa faly mahafantatra anareo roa lahy. Nary a! Avy ingahy lahy vetivety, avy ingahy lahy. Ahoana? Ohatry ny feon'olona efa reko nge ity ny feon'io sipa io e! Tena tadidiko tsara mihitsy lty a! Kozy e! Zay ve! Na za koa aza anie lesy tiako mba nanontany an'izany e, mba liana ohatran'ny lahy koa aho. Le mpamosavy alina ve? F'inona indray letsy a! Iny mihitsy no tiako ho tenenina amin'lah a! Aa tsy izy io oah! Rovatiana ny anarany fa tsy si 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 anie ity le alina e! Hay! Hum, sady olona mpivavaka be ohatran'izao koa ve lesy dia hanao an'izany e? Jereo ny baiboly eny an-tanany. Iza lesy no mahitako hum. Dia ahoana akia ry Rovatiana? Zao andeha hivavaka izao e! Manasa anareo telo lahy mba handeha hivavaka hiaraka amiko. Kozy ve? Andraso aloha lazaiko ry leronika. Ô ry izy mitsamy a! Ahoana e? A! Misy kozy masaka ity fa avily sa mitsamy aloha. Eh, ahoana? Dia mbola tononina amintsika hatrany ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Anio alahady faha 21 ny volana aprily, alahady natokana ho an'ny sampana Dorcas eto amin'ny fitandremana misy antsika. Ie! Io ilay madame ilay tsy nanontanianao tamiko ry Nary a! Nary! Hay ve e! Tena mba henjana koa izany filohan'ny Dorcas nefa dia mamosavy e! Aiza e! Tsy kobolona ve izany feo izany Ranera a! Le alina lty izany a! Eo indrindra tsika izao fa henoy tsara aloha e! Mangina amin'izay lahy a! Araka ny vaovaom-piangonana rentsika teo izany dia hisy ny fihaonambe an'i Dorcas izay tsy ara-potoana hatao aty amin'ny Synodam-paritany misy antsika amin'ity volana ity. Araka izany dia hisy ny solontena handeha hamonjy an'izany sampana Dorcas eto amin'ny fiangonantsika izany. Marihina hatrany fa tokony handeha daholo ny mpikambana rehetra saingy noho izao confinement izao moa dia voafetra ihany ny olona manatrika an'izany ka araka izay tsy maha ara-potoana azy izay dia tsy nahomana izay ato amin'ny sampana. Koa mila ny tolo-tanana avy amintsika fiangonana ny sampana araka izay hanohanana an'ireo solontena handeha. Anio ary no hanaovantsika ny tonona ho an'izay manana fahafahana manome vola izay foy ho amin'izany asa izany. Izay tsy manana kosa anefa dia afaka mitrotrom-bavaka mba hahatanterahana an'izany zavatra izany soamatsara. Dia izao ary no ataontsika fiangonana a! Manatona ety amiko, izany hoe izaho Madame Ralisy, filohan'ny sampana Dorcas no handray an-tsoratra ny anarana izay hanome vola. Dia mba manatona ety izany isika araka izany mba tsy hahela be ny fikarakarantsika azy e! Aoka mba hataontsika am-pahangina izany zavatra izany an! Oh letia ry nera a! Tena izy lty a! Ramatoa tsy vanona tsy. Calme aloha ialahy fa aty am-piangonana anie tsika izao e! Tsy te hahalala an'izany aho lesy a! Hum! Soa fa nentiko aty lty le rojo a! Raso! Raso mody ho eny aloha eny aho fa tonga de alaiko baraka eto io. Calme hoa fa inona ary ty? Lasa lesy a! Oadray! Tena lasa tokoa lery marina. Ohatrinona no atolotrao ramose? Ty no atolotro e. Ha? Ary toa le rojoko very alina. Ie, eto aty iny. Ah, tsia, tsy omeko anao izany ity ry le mpamosavy tsy vanona ity a! Azafady ry fiangonana! Ah, te hijoro vavolombelona kely aminareo fotsiny aho. Azafady e! Mangina kely aloha e! Azafady! Azafady indrindra aloha. Tena, tena loza ity fa ho afa-baraka ato aho Andriamanitro. Ah, mialohan'ny hilazako an'izao zavatra izao aminareo fiangonana dia mba mangataka ary nera mankanesa ety aloha ety ho hitan'ny fiangonana manontolo. Ah, miarahaba antsika kristianina tompoko. Eo elah. Eo elah, eo elah. Alefaso lesy, alefaso, alefaso. Ah, hitantsika amin'izao angamba fa samy mandringaringa daholo izay mirahalahy. Ao aseho anay aminareo mihitsy ny ratra ato amin'ny lohalika. Jereo, ohatr'izao ny mahazo anay rolahy. Dia naninona izay hozy izy nareo? Tsy maintsy ho izay izao ny fanontaniana mipetraka ao an-tsainareo. Ka izao no izy e! Ny soavalin'ny mpamosavy alina izay mirahalahy ireto ary tsy iza fa ity ramatoa filohan'ny Dorcas eto amin'ny fiangonana raha ity soavaly anay. Io mihitsy. Tsy marina izany fiangonana. Eny mihitsy e. Mamy tany ireo dia nianjera tany an-tatatra tany. Ka tsy mino nareo? Indro ary ny porofo. Jereo. Hitanareo ity rojo an-tanako ity? Ity, ity rojo an-tanako ity, jereo tsara. Misy soratra hoe Lisbena anaty sary fohy izy ity. Voatazoko tamin'izaho ilay nisoavalin'ny tompony. Ka manangana tanana izay mahalala fa an'io madama io ity rojo ity. Za mpividy zavatra eo aminy fa anazy iny tompoko. Loza fa nananga-tanana daholo ny Dorcas namako. Afa-baraka. Hitanareo izany? Mpamosavy ny filohanareo ry Dorcas a! Asa hoe mbola mendrika ho azy ve izany toerana izany? Loza marina! Afa-baraka ao fiangonana! Eh eh! Izay tsy nanota tamintsika anao kitora-bato azy e! Eh! Tena tsy tatin'i Madame Lisy intsony ny vavan'ny fiangonana sy menatr'olona. Lasa izy nirintona nivoaka. Soa ihany fa tsy nitonona teo izy. Misaotra anao aho Andriamanitra. Mba avy aiza loatra ary ireny olona nanala baraka tao am-piangonana ireny? Raha nampoiziko toy ireny ny tohin'ny alina iny an! Na aleo foana vonoina tany ilay tsy valahara ireny. Izao aho ka tena afa-baraka tanteraka. Tsy sahy mivoaka ny trano. Ss! Tsy hamelako rangahy ireny raha tsy matiko aho. Tsy vita moramora izao. Raha ireny ratra nahazo azy ireny dia mino aho fa notazonin'ny fiangonana ho tsaboina ireny fa mbola tsy lasa. Noho izany an, maka an'ikala Sisi any aho rahalina ary tsy maintsy atao izay ahitana ny misy an'ireny. Mino koa aho fa tokony ho hitan'ikala Sisi ny nasian'ny fiangonana azy roalahy ireny satria izy Tsy nanatrika tao hatramin'ny farany. Hum, tsy maintsy maty teny isany e! Zay ny fantatro. Tsy mahalala an-dRalisy angaha? Mba mahay mandray andraikitra koa ny fiangonanareo ry Rova a! Dia tena tsy navelany nandeha mihitsy ve rangaha izay telo mirahalahy fa notazominy akany sy hokarakarainy eto i Nera sy Dasy? Ny ao efa ohatr'izany foana ka. Izany e? Hum. Matetika aza misy an'ireny mpangataka ireny tonga ao dia tsy maintsy ampian'ny fiangonana. Tsara kosa izany ko. Hum. Fa aty izy nalain-dRalisy baraka no tena lozako. Izany hoe enga anie mba voatazonareo fiangonana ao tsiambaratelonareo ireny zavatra mitranga ireny fa henjana be anie ireny raha fantatry ny eny amin'ny foibe e! Manala baraka mihitsy. Marina izany ry Nary a. Tsy Ralisy irery anie nanala baraka ny fiangonana fa. Fa iza koa? Za koa anisany e. Nanongo tena mihitsy aho ange ry Nary ireny tao am-piangonana ireny e. Hum. Aza miasa saina amin'izany intsony ianao ry Rova a. Ny anao ange tsy fidiny anao e. Fa hono hoa e. Ahoana tokoa moa izany ny momba an'iny madama iny e? Izy manko toa tsy nosamborina fa navela nandeha fotsiny. Tsy vao mainka izy hanohy ny asa ratsiny raha izao no mitohy e! Ie, eo indrindra no mampiasa ny saiko ry Nary a! Tsy maintsy ho avy hiantso ahy eo ihany izy izao raha alina e! Maninona? Dia ahoana izany? Dia tsy haiko re ry Nary a! Te hiala fa tsy mety afaka. Ampio aho raha sitrakao e! Sitrako tsara mihitsiny ka! Eo fa ampiako ianao e! Raha hiady aminazy aloha dia tsy ho sahy mihitsy aho fa mahatahotra e! Fa raha ohatra misy an'izany zavatra atahoran'ireo mpamosavy ireo izany an, dia tsy maninona fa vonona aho. Inona izany? Ohatra hoe ny rambona bibilava hono anie ka tena atahoran'ireny e. Hitanao ilay rambona bibilava ilay marokoroko iny e? Ireny tena atahorany ireny. Dia rambon-trondro koa anie raha ohatran'ny hoe atahoran'ireny mpamosavy ireny anie e. Hitanao ny rambon-trondron-dranomasina ireny anie izany e. Ireny koa toa hoe atahorany. Misy karazana trondro moa izany any anaty ranomasina any ny atahorana ny rambony. Ka sao mba ahitana an'izany aloha ety aminareo e. Na ny manodididina ety ohatra. Rova? Fa toa tsy valianao mihitsy ny fanontaniako e! Andraso aloha fa vao mieritreritra an'izay lazainao izay mihitsy aho e! Tena efa notantarain'i Dadatoa Roger tatsy Atsinanana taminay mihitsy ny mahakasika an'izay zavatra lazainao izay raha tsy diso aho. Enjehan'ny lalàna hono mitondra an'izany hoy izy tamin'izay. Ary izay voakapoka izany hono an, tonga dia malemy. Sa tsy izany? Ka izay indrindra ko. Avotra ianao fa indramo any izay raha ohatra ka hitanao any e, raha ohatra mbola any ilay izy. Ataontsika amin'ny fanaovana azy iny ralisy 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 baolina iny raha toa ka tonga ny alina. Izay, izay ihany ny fanafodiny fa tsy haiko aloha ny ankoatran'izay e. Dia ankoatran'izay an, doro daholo ny ody rehetra rehetra fampiasanao dia ny zontsika miteny izao. An! Mahatahotra aho sao hahita loza amin'izany ry Nary an! Sa mandoro an'ireo ako? Zay le mahavoa anao zay, fa aiza ary ny finoanareo ry Rova? Sa mbola te hivoaka alina foana ianao? Ataovy zay raha ohatra ka tsy te hivoaka alina intsony ianao, sinon andeha ho eny amin-dry zalahy roalahy namako aho dia lasa zay rahampitso, eo ianao sy ny tranonao. Ao indray kosa ry Nary. Ka zany e! Ao ary fa ataoko e! Ka ndry tsinona anie ohatran'ny sarotra atoro be zany e! Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Azafady ary e! Zay fa ataovy zay aloha e! Avy eo ianao raha mahita mandrava sarotra sy raha mafy tera dia misaika amin'izay. Raha vitanao izay, minoa ahy ianao fa mihena kokoa io tahotrao io ary mety ho afaka tanteraka mihitsy. Eny ary e! Misaotra ry Nary a! Tsy misy tokony hisaoran-driaka izany e! Zay fa andeha ho eny amin-dry zalahy namako aloha a! Rehefa rahariva miverina ety ihany aho, zany a? Eny ary e! Tandremo anie ka adinono izay zavatra izay e! Tsy misy azoko atao intsony manko raha ohatra ka adinondry izay a! Eny re ry Nary a! Aza hariva be any an! Efa firy izao ry Nary? Amin'ny folo latsaka fahefany izao, fa ahoana? Efa kely sisa izany dia ho avy Ralisy. Hay e! Fa tena sûr ve nefa ianao fa tsy hivoaka alina intsony aho e? Eny hoa! Ary mba manàna moa finoana e! Raha nataonao daholo ireny zavatra nolazaiko anao teo ireny an, dia tsy handairan'izany ody ratsy izany intsony ianao. Azonao? Tsy mivoaka alina izany intsony ianao Efa manomboka nataoko izao. tsara ka. Tsara izany. Dia sahirana noho ny amiko ery ianao ry Nary. Efa mba olona reraka. Humm, aza asiana sentiment be ohatran'izany aloha e. Ny zavatra miseho eto aloha atrehana. Rehefa tratra Ralisy dia izay ny zava-dehibe. Tsy maintsy hamono anao iny mantsy raha ohatra ka tratra satria namadika azy koa ny ange ianao e. Humm, izany mihitsy. fa aleo aho no any. Avy aty atsinanana aho no hivoaka. Tsy matahotra an'izany intsony aho e. Efa misy an'ity zavatra ity koa ety an-tanako. Efa manana sifflet koa aho ity dia ho tsofiko ity raha vao tratrako eo izy. Azonao ve izany e? Eny re ry Nary a, azoko tsara. Fa mitandrema ihany ianao na izany aza an. Toa tena tsy naninona intsony tokoa aho. Soa fa efa nidorako hatramin'ilay menaka fihosorako. Izao aho tsy mitady azy intsony. Aiza ho aiza ary izany e? Aleo mitandrina tsara ihany aloha fa sao dia hitany eo ny tandindoko ka ho soavaliny avy ao aoriana eo aho. Orikala sisy a! Mba mitonona koa ry ty teny zaniko! Mbola hihaza ange ry ty isika am deux e! Io fa tazako. Andraso andrasana hiala eo fa ahy io henany. Raha tanam-polo aho dia matahotra aty anaraka ara-mpamosavy tsy vanona ity fa raha manana an'ity zavatra ity an-tanako ity kosa aho dia mahatoky tena tsara velesiko amin'ity tena. Ohatran'ny miandry vavango ry ty miandry ny tena. Lasa fa any Ampasanimaro ny fotoana fa ela be tena e! Sady namana any aloha hitondra ny hazantsika dia any mitaingina sy mangarom-bava ary misinton-tena. Zay ry ty fa lasa a! Andao handeha rankizy a! Eny fa lasa. Hitady namana hono izy. Lentika. Nahoana tokoa moa raha mody manao feo ketsina koa dia antsoina iny e? Amin'izay moramora ny fisamborana azy. Mety rangahy izany a! Mba ohatran'ny hoe ireny mpamosavy ireny koa e! Aleo aloha hoe mba namana. Orikala lisy a! Hitady namana ihany ve tena maninona raha miaraka amiko toy izay hitady namana hafa ho entitena e! Mpamosavy lahy ry ty a! Ainga ny tena ry kala sisy fa hampandray ty a! Fa angaha mbola tsisy ohatr'izao eto amin'ny tenisa? Kambana vaovao angaha tena io? Ary aiza ny vady aman-janako tena no tsy miaraka amin'ny tena? Oay, vady aman-janaka hono? Henoko tsara izy niteny teo fa hoe ndao rankizy e! Kalo sy vorondolo izany e! Ô ry mpamosavy lahy ty a! Toa lasa tena midorororo fotsiny! Hay ve e! Mbola ho avy izy ry ty a! Lasa nitady sakafo sy haza any izy e! Fa nga fantatry tess zany fa tena koa avy ao amin'ny sampaninona ao am-piangonana? Avia tena aty dia aty miresaka e! Lava vava ohatry ny alika mitomany valala tompo! Avia aty! Ho avy ary ty a! Hainga hainga aty! Seriako tess zany! Iny fa manatona. Aha tena iny kala mpamosavy jereo ny tarehiny ratsy. Ela ny ela rankizy fa nisy mpamosavy lahy. Aika tena fa maika isika e! Io f'efa akaiky. Oay! Mahatsiravina be ny paoziny. Takomany amin'ny volo misavoritaka ny tarehiny. Andraso avoaka amin'izay ity zavatra ity. Hatreo amin'izay ry kala mpamosavy tsy vanona ity ny fetra fa tena manatona a! Hitan-teny ity an! Hitan-teny ity an! Oay izy tena e! Ataon'ilay zavatra tsy zakako e! Tena tsy mahahetsika, tena tsy afaka. Lasa daholo ko izany. Ô rankizy a! Tapitra androany ny asa ratsy tena ry kala lisy a! Inona tena natao? Kay! Zay! Maty aho ty a! Ampy tena tsara zay a! Ary mbola ampiako inona ity? Aza kapoha tena amin'iny ary ty a! Tsy misy an'izany fa lamako tena androany e! Ampy tena tsara angamba izay a! Izay ny valiny natao tena tamin'ireo roalahy namako omaly alina. Fa angaha tsy fantatry tena fa handeha lavitra be ho any Manalaloana izay nefa mbola any Soavalia tena ihany? Ss, mpamosavy tsy vanona, sampona tsy fidiny dianay noho ny hagegentena. Mifola ry ty a! Avelao hampatsangana intsony e! Ario io zavatra tanantena io fa tsy zakako e! Mitady ho fetsy tena a! Ela izany fa aleo antsoina amin'izay koa ny fokonolona fa za koa ny handany fotoana miteny eto e. Ô re olona! Ô re olona! Haingakaingana e! Ô re olona! Tena mba tsy nampoiziko kosa aloha iny zava-bitan'i Laly iny Ranary a! Eny hoa letsy e! Tsy araka ny mahasaro-tahotra an'i Letty. Ka gaga ny tenako hoe Ranary ray nitetaka ny tahotra ve lesy no nahavita nisambotra mpamosavy? Hum! Milay aloha ialahy bainina e! Afaka tsara ny foko tamin'ny kalatsivana iny aloha e! Maty tanteraka izy izao ko! Hum! Na za koa aza ko! Mafy ange lesy ireny nataony tamintsika mitsam ireny e! Ny aina sisa no tsy nalaina. Zao mba anjaran'ny ray maty rehefa tsy nahafaty antsika izy e! Ny fokonolona koa moa romotra ka tsy nitsitsitsitsy mihitsy. Hita letsiko, sady mety efa nisy voasaviny koa angamba tamin'ireny fokonolona ireny e! Dia ilay sipa kely namany iny izany sisa? Aa, rehefa azo lesy iny dia mba afa-po amin'izay a! Aza mivaky loha amin'izay namany ihany intsony fa tsy. Marina lesy ny an'lah Ranary a! Fa ahoana? Tsika ireto ve aloha tsy handeha hody amin'izay e? Sa ahoana hozy lisany? Hum, ka dia ny mody mihitsy anie tsika io e! Andao kely aloha atsy amin'ny rova atsy rangaha a! Rehefa avy eo tsika telo mitsambo zay vao mandeha. Isany rahateo koa efa en forme tsara ko! Hum, hamangy ny ankizy ve? Hay koa ialahy mba maharaka an'izany e! Tara amin'lah lesy ny sipa iny ry Nary a! Avelao iny kala rifine mpivarotra sambos iny fa tsy ty nge ty sady manja kely e! Aza mitapitapy eo litsy lisany a! Hum, tonga koa lesy tsika fa ty le tranony e! Aleo za mihitsy ny andondona. Hay nareo telo mirahalahy? Eh, eh, manao ahoana? Manao ahoana re? Manao ahoana nareo? Andeha akia izay ry Rova. Mbola lavitra ny lalanay ka hanao veloma indray no anton-dianay telo mirahalahy aty. Veloma Rova. Hum, handeha izany ianao? Aiza? Jereo ny lahy nge fa malahelo an'i Dazy le sipa dia tsy kobo mihitsy e. Tsy kobony le re taraiky aminy le sipa. Tsy bandy taika sy midorororo koa le ty lesy ko. Aiza tsy za aloha izany e. Hum. Rova, fa maninona kay ny tena dia mitomany e? Aza mitomany moa akia e. Malahelo anao aho. Andeha hanaraka anao koa ary Nary a. Rova, na za koa aza ange mba malahelo anao e. Tena malahelo anao aho Rova. Rova. Tia anao aho Rova. An? Tena marina? Tena marina anie izany hoa e. Tiako be ianao Rova. Arahabaina lesy a! Ka bon, zao a! Fantatray mitsam fa samy malahelo zany nareo roa raha hoe hisaraka e! De noho izany a, reto avy ny fepetra noraisinay manoloana an'izao zava-misy izao. Fepetra voalohany a, mahazo mijanona ety aminy ialahy zany ry Nary a! Mandritra ny fotoana tsy voafetra fa aleo izay mitsam zany no hanohy ny lalana. Tsy mandritra ny confinement a! Resaka hafa iny e! Faharoa, ho eto avy hatrany any amin'ny ray aman-dreny izy ry Nary fa tsy hahita ohatr'azy intsony lahy a! Ary fahatelo farany a, mirary soa anareo roa kely izay mitsam e! Namanay foana ialahy ry Nary e! Aza matahotra. Sa ahoana lesy bainina? Marina daholo ny cause-n'ny filohanay teo ry zareo a! Tsofy rano zay fa mbola lavitra ange ny lalanay ry izy roa e. Lisan'ireto kosa lesy mahita zavatra atao mihitsy ka. Tsy mety matotra mihitsy. Eny e, tsy maninona izany. Tsapako lesy fa vokatry ny fon'laisany tokoa le zavatra noresahan'laisany teo e. Na hoe somary miendrika vazivazy aza. Misaotra lesy e, misaotra fa tena akama lesy lisany e. Tsofina rano lesy lisany e. Rehefa nandinika dia aleoko izany mijanona e. Tongava soamatsara any an-tanàna lesy e. Humm, tsy maintsy ho avy any ihany moa izay tsy ho ela fa ato ho ato e. Lazao lesy dadanay sy mamanay fa ho avy any izay a. Zany e? Zany Raniera? Ok lesy bainina a! Zay va veloma nareo e? Ein, ndao amizay lesy hiala ary e. Ka ndao ary e. Aa. Tairo aloha le vazon'ny lahy iny fa ohatran'ny ange iny e. Tairo lesy iny bainina. Ody a! Ody a! Ody amizay! Ody am! Ody am! Fa tsy hoe dieny mbola tsy mama. Ody amizay! Ody a! Ody a! Zay vao tena ody amizay! Ndana lesy lesy any raha ody fa tsy. Natolotry ny Viva Radio anao teo. Ody a! Ody a! Ody a! Tantara indroa miaina nosoratan'i Vahatra Nasaina. Niaraka tamin'i Sinaizy, Faly, Petrobel, Louise Ravelosoa sy Aina Tsaroy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Baky Sarah Noarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Ody a! Ody a!